Ao, ty andininy fahafito toy dia mbola ataoko ho antika, fagnentagnana antika, fagnantiagna, fagnentagna antika sisin-tany toy, antika sisin-tany no entagniko am eto, indrindra fa antika Tandroy, antika Tandroy longo iaby, antika longo iaby, anareo magnaraka facebook ato, ary efa misy fa misy misy ampela zay fa nitaraigna tato am facebook ao fa tsisy rano i Androy. Ary iarahagny mahita io fa tsisy rano tany tika toy. Longoko iaby nareo longo. Magnentagna anareo longoko aby ke. Andao tika agny hifidy ty anantika tatandraza toy. Andao hiala amy ty fitondran'ny foko Ibadji reto. Ireto menaragna ireto, menaran-draty mihinagna ireto. Hiala amin'io tika, andao hifidy tatandraza, andao hanao ny tatandraza, io anantika, anantika boaka Androy atoy, hamonjy antika, hagnafaka antika, hagnamboatsy barazy amin'ny faritry Androy, hagnamboaragna barazy aby reniranon'i reny Menambovo regny, renirano Menarandra regny, reniranon'i faritry Amboasary igny misy renirano maventy zay igny, adinoko ny agnaran'ny renirano igny, hagnamboaragna barazy, hamatsiagna rano amintika Androy agny le mijaly rano be igny. Mijaly antika tandroy io mijaly, mijaly atika ary tena mijaly rano, mijaly hanigny, mijaly ino, mijaly atika hein! Arivo i toko balahazo io. Akory ty ataontika amizao? Mbo hifily ty ndaty malama loha foko bajigny reto, foko bibilava, foko menaragna reto ve tika? Raha misy anantika ato hamonjy antika agne, hagnafaka antika agne, henjehintika agne ve? Andao tika hitsangagna tika Toliara, antika Toliara raha volagniko zao, andao tika hitsangagna hiala amity fanjakany bajigny reto. Hiara amin'ity fanjakan'ny Merina, Meremitika ireto. Ialantika an'io fa mamotika antika. Io mamotika antika. Mitsangàna anareo ray aman-dreny, ray aby longoko fa fa na député na gendarme na polisy raha fa tandroy rehe dia magnentagna azo an-tagnandroy raha. Andao hamonjy ity longotika toy. Andao hamonjy longotika toy tika, hagnafaka ty longotika ty ho afaka amity fanjaka Iehova toy, fa mamotika antika ty fanjakan'i Menerane, hanjakay bibilava, fanjakay Meremitika toy. Mialà tika tondroy mitsoaha boakao, mitsoaha tika, nao na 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 ino asa oo, na député, na général, na foloalindahy, na directeur, refa tandroy, sisintany, Avy a Toliara ao, miala ao, mialà amty fanjakain'ny fanjakan'ny bibilava, fanjakan'ny hova. Fa politique iareo ao, adiady iareo ao, mody manao vazaha mody mialy avao ry Valomana sy Andry sy Hery, nefa iareo fa misy kononkono natao iareo ao a, kononkono, havadika iareo fitondram-panjaka ty fitondragna toy, de iareo avao mitondra mandrakizay ry hova avao, tsika sy tany hatao iareo mpitari-kalesa, taranantika ho potehy iareo, vonoy iareo. Tia areo zay i Andry te hitondra tetezamita boakeo programa zay te hitondra tetezamita amizay hangala tsara ny firenena rehefa voky reke voky azo le soa ty harena antika agny ome i Ravalomanana agny koa fitondragna io de milefa koa re andafy agny koa voky koa Ravalomanana ome i Hery agny koa ataireo pasy bôly pasy pasy amizay kao tsika côté côté kao ka eto magnentagna antika tandroy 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 tsika tandroy Andao hanao ny mpianatsika ty. Tika loharam-pahamehana. Laharam-pahamehana voaloha tika hitsanga hamonjy ty anatsika ty. Hamonjy ty anatsika ty tika. Hanohana ny tantandraza. Io atsangatsika ho kandida-ntsika Toliara. Ho filoha. Tsika tsy hanao kandida fa tonga de hoe filoha. Hoe mametraka antsika hoe izahay Toliara, izahay Antandroy dia manana filoham-pirenena vaovao tsika fa i Tatandraza Marc. Io no filohanay. Tsisy hanelingelina amin'io fa io no mpanjakan'ny mpanjakanay, filohanay. Zahay tsy mila ankoatrin'io. Tsy mila. Tsy mila koa. Ary reto aho dia tena miteny mafy anareo fanjakan'i Hova. Tsy mila. Na ataonareo hanangana adim-poko zahay na inona. Zahay tsy adim-poko fa zahay tsy mila fitondram-panjakana. Raha mbola ianareo avao reo hitondra anay Madagascar eto amin'ity tanindrazana ity, aleo zahay miala aminareo. Miala aminay. Miala aminareo. Ary zahay jiosy ireny tonga tonga taty Madagascar ta tamin'ny taona mille tagny tamin'ny taona mille tagny tonga teto Madagascar dia nataonareo roadroaka alika amin'ny sisintany aty nataonareo sisintany aty efa hatry ny ela nanandevozanareo sisintany côté io efa hatry ny ela ela be tagny fa nagnandevondevo côté Ia tsy novonovonoinareo hein? Ireny semare ireny novonovonoinareo tagny ta novonovonoinareo notafihinareo tagny semare ireny novonovonoinareo semare inareo namonomono semare tamin'ny fahasambe atao misy fasana zay sema tao sainte marie ao namonomono anareo semare ireny hein? Agny misy tany mbo tsy andehanareo hova zay ao. Noho ty ty vava nataon'olo tagny fa nandevoza-areo hova regny, fa nandevozanareo hova io sema sama semarien regny. Ia ty olo tsy novonovonoareo tamin'ny andron'ny raha regny? Tamin'ny andron'ny mpanjaka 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 areo tao mpanjaka Ranavalona jiaby regny. Ka eto zahay zao fa tsy mila fitondra-areo, tsy mila fanjaka-areo hova, tsy mila fanjakan'ny merina bibilava bibidia. Tsy mino an zahay zao fanjaka mpisorona ny anay anay zahay toliara refa marika tatandraza avao zahay toliara refa managna ny anay fanjaka mpisorona fanjaka mpisorona ty anay zahay tsy mila fanjaka fanjakan'ny merina tsy mila miteteny reo hoe io resiresy hoa rangahy fa manangagna adim-poko raha tianareo tsisy grevy Madagascar tianareo tsisy raha mandriaky tianareo hilamy tanindrazagna toy hilamy Aza mifampikitikitika. Zay raha volaniko zay. Zay raha volaniko. Ny anay dia efa anay. Zay. Hamonjy ny firenena toa ny tanjona. Hampandroso ty firenena toa ny tanjona. Ka ianareo fahita ahy fa handetiky tanindrazana toa handetiky firenena toy dia aleo fanjaka mpisorona anay fanjakan'i Jesosy. Marc Tatandraza. Io no fanjakanay. Io no filohanay. Zahay tsy managny filoha ankoatsy io. Tsy managny hery izany zahay, tsy managny andra, tsy managny io zahay Toliara, ary magnentagny Toliara iaby zandao tika hanao ny kadidan'i Jesosy io, hanao ny marika Tatandraza. Io ny antika. Zay no hafatsa zany, zay no fagnentagnagna, de mino sy matoky fa vonona aho hiara-dia tsika, hanambatra hery tsika, hiala amty fanjakan'i Hova reto, fanjakan'i bibilava reto fa mamotiky ty firenena toy. Veloma tompoko.